Nankalazana androany 6 oktobra ny andro maneran-tany ho an'ny paositra. Isany nankalaza izany isika teto Madagasikara ka ny tanàna ny Toamasina no nosafidian'ny ministera nandray ny hetsika fankalazana. Fanadidiana. Ny tanàna ny Toamasina no nosafidian'ny ministera ny paositra sy ny fifandraisan-drafitra ary ny teknolojia vaovao ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny paositra. Nivotra nandritra ny kabarin'ny ministra Rakotomamonjy Patraika ary ny fanatsarana ny fomba fiasa ao anatin'izany paositra malagasy izany. Ho an'ity taona efatra amby folo sy roa arivo ity dia ny hoe maka toerana ao anatin'ny tontolon'ny fivoarany serasera ny paositra. Le paositra se positionne dans le paysage évolutif de la communication. Mitana toerana lehibe tokoa ny paositra eo amin'ny lafiny sosialy sy toekarena ho an'ny firenena iray. Tsy hoe mampifandray ny olona fotsiny amin'ny alalan'ireo asa sahaniny fa tena mampifanantona ny tsirairay ary manamora ny fifaneraserana eo amin'ny mpiarabelona. Tsapa izany amin'ny ezaka nataon'ny paositra malagasy amin'ireo vokatra isan-karazany atolony ireo mpanjifa, anisan'izany ny fanaraha-maso ny zavatra nalefa manomboka eo am-piaingana ka hatrany ampahatongavany any amin'ny mpanjifa. Ny fandefasam-bola amin'ny alalan'ny teknôlôjia fax, TPE, finday. Ny fampiasana ireo teknôlôjia vaovao amin'ny fikirakirana ny compte CCP sy tahiry. Ny fanapariahana ny cyberpostre manerana ireo tanàn-dehibe ka anisan'izany ny eto amin'ny brand postre Toamasina. Miaraka amin'ireo mpiasa ao aminy izay manodidina ny 500 mampiodina ireo brand postre mahery ny 300 mielipatrana manerana ny nosy. Nandritra ity fankalazana tany Toamasina ity ihany koa no namaranana ny fifanana ho an'ireo reserveran'ny paositra tamin'ny faritra Antsinanana sy ny manodidina iny. Nanolotra solosaina miisa 30 ihany koa ny ministra ho an'ny paositra malagasy nampafantarina tamin'ity fotoana ity ihany koa ny sary famantarana vaovao ho an'ny paositra malagasy.